Adin'alikan'Ankadilaza. Tantara mitohy nosoratan'i Natiora. Ireto avy ireo namelona ny tantara, Zoma Aminirina, Christophe Rabearimanana, Ralala, Ulick. Niaraka tamin'i Nams sy Rojo Ranaivoarisoa. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Mamy Avony. Eh! Adjoint a! Azafady ange mba asaivo raisin'ny ankizy izany alika miady any ambadika any izany e! Mahatsiravina an! An ka nanahoana aloha ilay tongotr'i Beziva naratra nazeran'ny bisikileta e? Efa sitrana fa Manodiava anao ny namandrihanareo tato amin'ny kaominina ahy. Rehefa manao politika re ry Beziva tsy mahazo manao enti-po ohatr'izany ah! Calme, calme foana. Amin'io dia natao malaza mihitsy hoe miady amin'ny fahafatesana Beziva vokatry ny fianjerany. Aiza tena narary be teo akory. Eny ho ahy e! Tsy hiteny betsaka aho ahy e! Anareo ny retour fa any aleha e! Hum! Fa inona aloha ty nampiantsonao ahy aty amin'ny biraon'ny commune e? Zao ahy e! Hum, noho ny tsy fifankazahoantsika eto amin'ny commune Ankadilaza dia ho avy hanao fampihavanana commune sady hiara-midinika amintsika amin'ny fifidianana ny dokotera iray avy any ivelan'Ankadilaza. Zanaka am-pielezan'ny commune ihany moa izany izy e! Hum, dia iza indray hono izany hitonantonana eto izany? Tsy hitonantonana izany izy fa handamina antsika hoy aho aminao e! I Docteur Lafare! Efa anarana tsy zoviana amin'ny commune io. Bon, aleo tonga izy dia hifampitana kely eto e! Nen'ireny mody hoe anelanelana nefa zavatra hafa e! Zava-dehibe aloha ny fanekenao e! Fa ity saika mba horesahako satria. Mila mandray anjara kely avy tsika ankolafy eto amin'ny commune amin'ny fandraisana ny vahiny. Inona indray ny hevitra avy narosonao? Izany e! Na dia vary 10 kapoaka isan'olona aza ve dia tsy efa zava-dehibe izay? Humm! Sitrapon'ny lafarine ange no te hitetatetaka aty e! Iza no nanafatra azy? Dia rehefa tsy maty tena koa tsy tsy tonga higadona eto an-toerana izany e! Voaray ary ny vavanao e! Fa na tiantsika na tsy tiantsika dia tsy maintsy hajaina ny vahiny. Izay ange rehefa mankany ivelan'ny commune mba hajain-dry zareo ihany e! Firy ny delegasiona entiko amin'izany kanefa omeny sakafo tsara daholo? Io marina no tena tsy lanin'ny vavoninay fokonolona aminao ry Linda a! Oka kely aloha hifanatsa fa tsy mbola nisy niantso ahy tamin'ny anarana teto a! Ramatoa kely mera miresaka aminao izao. Hum. Nareo mivoaka ny commune foana ity hoa ramatoa kely ben'ny tanàna a! Efa ohatr'inona ny tahirim-bolam-bahoaka laninareo mitsangatsangana any fotsiny? Raha tsy nianatra ianao dia lazaiko hoe jamba. Tsy hitanao angaha ny fifandraisanay miharihary amin'ny commune any ivelany? Lazaiko anao fa tsy miantoka izay na tapa-panjaitra aza rehefa any a! Eny e! Fa volam-bahoaka? Any ve moa hisy parasy sokirina ilana fanjaitra? Fa aza ahodina amin'ny kilalao teny ilay izy. Tsotra e! Manana adv milay be ianao amin'ity fifidianana manaraka ity, any ny adala. Ento izay entinareo fa tsy matahotra aho e! Fa alohan'izay aloha, averiko ihany fa mila manao fampihavanam-piraisam-pokontany kely isika a! Tsia, ny havana aminareo aloha tsy tafa e! Izany hoe fombantsika eto ny mivory sy manao conférence foana dia hanatrika ihany izay na dia hikaly fotsiny aza e! Izay fahatongavan'izay ange no zava-dehibe e! Fa izay an! Alamiko fa ny ray aman-drenin-dRatovo aloha no ampiantranon'ny vahiny angamba. Dadanareo ihany izany no handray azy e! Inona fa tsy resaka tsikombakomba indray izy ity. Docteur Lafara, avy amin'ny Intercommunal, miarahaba anao. Ie, salama ka. Général Ratovolahy koa, tompon'ny vohitra Ankadilaza, ex-président de cette commune an. Ah bon, mahafinaritra izany mon Général Ratovo. An, ka aiza ary ingahy ity dia eto an-tokotany no andraisana vahiny fa mandrosoa loatra an, sady aty amiko rahateo no mivantana, Docteur Lafara, araka ny fandaminana. Tsara izany. Mankasitraka anareo eto amin'ny kaominina ny tenako e. An ka mandrosoana tompoko. Ary mahazoa seza fa aza mihafafy e. An. Euh, miala tsiny fa tsy mba seza salon akory zany ny seza ato e. Hum. Ie, hum, izany tokoa an. Mhm. Fa angaha tsy manana nareo fa dia seza bory daholo ny ato e. Ahoana koa ary izany fipetraky ny fanontanian-dRalafara izany? Hein? Ah, tsy mbola nahavidy re! Ah, krizy be ny teto amin'ny commune ko. Ie. Andraso fa vao voalamintsika io tsy fihavananareo io dia hiverina ny toekarena e! Itony trano tafo bozakareo malagasy babakoto itony an, ho soloina fanitso na tanimanga. Ny tokotaninareo ety atao goudron. Adray. Ny akoho ovaina omby. Oay, manambany anay koa anie ingahy ty zany e. Eny e, tsy azo valiana izy moa fa vahiny sady international ko. Avela i Veto izay ao am-pony dia henoina fotsiny. Ie, marina ary hoe Dokotera Lafara? Izany mihitsy e! Na dia izany anarako izany fotsiny aza ange e! Mpitsabo, mpanelanelana. Mpiara-mijery ny tombontsoa ambonin'ny commune no asako. Aa, fa ahoana tokoa ary angaha ty? Hoe ahoana? Aa, Dokotera Lafara, aretina inona avy moa izany no tena tsaboinao ty e? Azoko ny ao an-tsainao ny amin'ilay hoe docteur. Fa ny ahy aretina ara-politika no fitsaboko ka! Anky! Araka ny traikefako. Ohatra ny hoe kaominina manakotsako, firenena marary valahana, fokonolona misy rivotra, panda, seza mihozongozona, ary indrindra indrindra ny fitondrana misy mony e! Ananako mari-pahaizana manokana izany rehetrarehetra izany. Hay va re dokotera e! Raha azoko dia ohatran'ny hoe menaka malia ety toerana ihany ange izany ianao e! Ie, za mahalia lalana irery mihitsy amin'ny fitsaboana ohatran'izao ka. De toute façon, zanaka am-pielezana avy eto ihany ange ah. De tsy ho karakaraina ve ny tany niaviako e? Izay aloha dia tena marina mihitsy e. Mila topaza-maso ihany ny tanindrazan'ny tenako. Hum. Sady lazaiko anao fa Za any ivelany io aza ange efa fuite de cerveau e! Zany an? Eh! Ato do tokony hiasa eto kanefa any an-tany hafa. De tsy de tsaroan'i Dokotera Lafara marina ange zany ny tanàna e! Dokotera politika ingahy ty vao hita ndray. Efa eto an-toerana matetika ndray zao ka! Fa nareo koa rangah mba efa mera taloha ihany ve dia tsy mahalala dokotera a? Tsy hita moa fa efa misavoritaka ny loha amle manao jeneraly eto amin'ny commune e! Be loatra ny asa de adino hatramin'ny vocabulaire efa hay. Ok re mon général a! Raha zao zao ianao no asaina mihira de mahatadidy tonony ve? Oadray! Ohatra hoe, ny toaka mantsy mazàna manome hafanana, bota kely lasa tapany, jeneraly mihitsy koa ny tompon'izay vaza izay a! Ie. Mifandiso mbamin'ny tononkiranao aza ko. Ok izay e! Bon, te handroso ny resatsika avy hatrany aho mon général. Ah, oui, oui, tsy manina dokotera. Hoe Ahoana avy moa izany ny programantsika raha araka ny hevitrao e? Satriko miantsy vitaina haingana koa ty mission Kyotakadilaza ty ko. Hay! Ny fampihavanana an-dry zalahy miadiady eto amin'ny commune aloha izao no tanjona e. Dia ny fijerena ny fanatanterahana ny fifidianana sy ny fepetra amin'ireo kandida mera. Ka maninona raha rahampitso tonga dia mihaona amin'ireo ankolafina kandida rehetra eto amin'ny commune tsika e? Dia zao hariva izao ihany aho dia hampilaza an-dry zalahy. Ray tanàna eto ihany tsinona ko. D'accord. Iza avy moa izay Ratovo? Ha! Ianao aza ange kay tsy kôpy tsara amin'ilay zava-misy sy ny olona miady eto aminay akory e! Ampandrasana mahita ny atiny ka. Aiza koa no tsy ahafantarako an'izany amin'ny vaovao sy ny internet e! Eny ary e! Fa vitsy ihany izay no ampihavanonao raha ny marina e! Tsy vahoaka akory fa ny vahoaka milamina. Ao ohatry Beziva sy Linda niady alika be zareo teo aloha teo. Inona no nampiady alika an-dry zareo fa tsy dia tsaroako loatra. Aa alika tena alika mihitsy ka! Nodarohan'i Beziva tamin'ny bois rond ny alika be an'i Mera Linda. Dia alika tena tian'ny zanako anefa io. Dia tsy mifankahazo intsony zareo. Humm, sitrapon'ny alika anefa ange ny nihinana ny lafarinin'i Bezivy e! Zay no voalazan'le gazety. Ka zay mihitsy, zay mihitsy. De eo koa za sy Remy ao zay. Zay indray tsy miady fa matetika hifanandrina hisolo ny zanako eo amin'ny fitondrana fotsiny izy e. De tsy tiako zay. Sady namana be an'i Beziva. Ah, alamintsika tsara io ka. Ah, de matoky anao rangaha hampihavana anay an! Ao ary aloha dona kely ny tontondrontsika fa poince io e! Ah, any aminareo zany ny lakile an'ny commune e! Hum! Tsay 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 rangaha ty marina. Ndry, fa misy inona ny tsay tsay tsay? Mba tsara feona amin'izany laoka izany an! Atao roa zao zany matsiro ery ampiarahana amin'ny sakamalao. Iish. Hay, aa, akoholahin'ny lehibe ziva mandehandeha ao an-tokotaninay indray izay maneno izay. Ajedao rangaha mba ho an'ity vahiny trotraka a! Alaina roa izy de avy eo a endasina kely. Aa, aleo maro ny samboriko docteur a! Mila atomboka amin'ny nofon-kena mitam-pihavanana koa ity fampihavanana ity. Dia ahoana aloha ny fipetratsika sy nareo amin'io fihaonana amin'ny lafara rahampitso io e? An? Mila omanina tsara mantsy ny hevitra ijoroanao a! Ka isika aloha miombon-kevitra amin'ilay hoe hiroso amin'ny fifidianana e! Iny aloha efa mazava be e! Zay mantsy hoa! Raha tsy miroso eo dia mihemotra indray. Misy mahita tombontsoa amin'ny fihemorana io fa faty atoka kosa ho antsika a! Aa! Dia iza no hikarakara an'io élection communale io zay lahy ka? Ka hiandry an'iza hangala-bato indray fa aleo tonga dia karakaraintsika e! Ah! Dia amin'ny fomba ahoana koa e? Hein! Ze resaka eto amin'ny commune ve letsy de hisy hala-bato zany ah! Hafa ny fifidianana faratampony. Hoy elah! Ahan! Resaka vaton'Avaratr'Ankatso, le raharaham-pirenena indray mandeha iny aza nisy nanapoaka. Mainka fa vatom-pifidianana. Ha! Zao e! Ahan! Misy hevitra efa tao an-tsaiko amin'izy ity an! Inona hono? Atsangantsika sy nareo indray le hoe kifafa de milamina io. Ah. Rafitra efa nisy nampiasa tany amin'ny fokontany taloha io de mba ampiharintsika eto amin'ny kaominina koa e, hein, satria hita fa nahomby. Ny inona ity kifafa lazain'lah aloha e? Sy, hay ve e, fanafohezan-teny fotsiny izany fa misy fanalavantsika azy ka. Hein, ahoana? Kifafa na ka. Komity. Hein? Hijerena ny fa, fanomanana, efo, fifidianana eto. Ah, Ankadilaza. Zany ny dikany hoe kifafa raha vahiny amin'lah. Tonga de fafafafao ny fifidianana raha izany e! Hein? Marina mihitsy aloha izany kifafan'lah zany e! Tonga de ajorontsika sy nareo ary ny kifafa e! Eny ary e! Amboatra taratasy kely tsika mba haha-ara-dalàna azy. Aha. Hitan'lah ihany fa tsisy zéro papier ohatran'le any Japon zany eto amin'ny tanàna. De zay no anarantsika rehefa amin'ny fampihavanana rahampitso. Ok, raikitra izany e! De velah zany ny filohan'ny kifafa an! Hum? Raha mba miangola letsy zao ny zakako de mba atao sekretera e! Ah, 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 Sa hoe atao sekreteran'ny kifafa aloha izy de avy eo zakako? Za indray nareo fa matimaty amle zafikelin-dratovolahy iny. Hum. Saingy tianareo ny zafikely nefa nenitoany sy ny raibeny tsy tsinjovinareo mandeha? Ka ny ray aman-dreniny ange no voakasik'le fitenenana e! Zany fa ny mitondra zavatra teo moa zany. Bon, efa vita teo angamba ny fifampiarahabana an, fa aleo samy mampahafantatra ny tenany aloha tsika alohan'ny hanombohan'ity loabary an-dasy ity. Zay ange rangahy ty efa tsisy tsy mahafantatra anao sady tsisy tsy mifankafantatra e! Fa elah sisa no tsy mahalala anay eo e! Eh, ah, eh, eh, ah, mbola misy place angaha eto amin'ny seza sy eto? Mba misakasana kely azafady e! Tena miala tsiny fa efa tery be eto rangahy ratovolahy a! Tsy aleonao ve ery aoriana ery e? Ery eny zao no hitako mbola malalaka be e! Shh! Lady koa letsy mba sarotra iangaviana tsy tadidiko ialahy ry Beziva a! Hum! Oui, miandry kely vetivety ny namantsika mbola maka toerana tsika e. Shh, aiza koa ary misy place malalaka. Tsit, tsit, mademoiselle Mengolo ô, eto akaikiko eto akia mbola malalaka be a. Avia eto, eto fa hitady aiza ndray e. Ah, merci Beziva, saika tsy nahita place aho. De rien kia, raha mbola eto Beziva tsy very place zany ndry e. Je t'aime. Ahoana tsara fa tsy reko? De même hoa e, moi aussi ange fa saika tsy nahita toerana ohatran-dry teo e. Tsy ampy seza koa ty efitrano ty. Oay! Hay dadabe anay efa etsy aoriana etsy. Chut! Mipetra-drery eny mihitsy izy mba tsy hisy hanelingelina hono, izay no lazainy ahy. Eo ihany no mipetraka fa makirina azy eo indray. Ah bon, eny ary e. Ataoko fa samy efa nahazo toerana daholo an! Ka afaka manomboka ny présentation tsika. Aleo tonga dia atombokontsika amin-dramatoa kely niditra farany teo ary e! Hay, Miangola no anarako. Nikasa hilatsaka candidat communal amin'ity fa tsy nekena. Dia mahay mipetraka e! Ah, za ah, mon général Ratovolahy, ah, za no ben'ny tanàna nanokatra an'ity commune ity faharoa. Tamin'izany fotoana izany, mbola bozaka be ny lalana manketo amin'ny commune hatreny Andavakitroka ka hatreto Ankadilaza iny. Vao tonga aho dia hein! Tahaky ny inona? Vita goudron iny mba tsy hilazako hoe pavé. Aiza koa? Taiza rangahy ty fa ny fokonolona nanao an'iny a! Eh, fokonolona no efa tamin'io e! Ah, fa za nitarika ny fokonolona e! Za nitarika ny fokonolona. Ah! Ah, ah, ampy zay fa ankolafy hafa ndray e! Ah, izaho e! Ny tenako indray izany no Remio, zanaky ny commune, te hikarakara an'ity tanindrazana ity aho. Hiasa sy hiara-hiasa amin'ny vahoaka hampandroso e! Grand maître Beziva, quartier mobile tsy mivazivazy, raha mahatratra dahalo miova fo, miova fo fanindroany. Filohan'ny Kifafa, izay lavitra mikarakara ny fifidianana eto Ankadilaza. Ah bon? Hay vao misy an'izany koa? Ie, efa omaly. Ny manaraka indray ary e! Mademoiselle Linda no anarako. Maire eto an-toerana ankehitriny. Mbola maneho ny alaheloko aloha aho satria novonoin'ny filohan'ny kifafa tamin'ny bois rond misy fantsika Pito. Alika tena tsy foko amin'ny alikako rehetra anefa io. Lainga izany fa ny alika no te hihinana ny lafarininay e! Lafarinina e! Inona ny idiran'ny anarako amin'izany? Farine fanaovana mofo izany re e! Lafarinina. Ay, d'accord, je comprends. Oh, désolé, tohizo ny teninao Mera Linda. Euh, à part an'izay an, candidat mera ihany koa amin'ity. Mbola tsy azo moa ny numéro fa on verra rehefa atao ny akitsapaka. Euh, candidat matahotra an'Andriamanitra aho e! Afaka hampiakatra ny toekarena anatin'ny 100 andro. Aa, tsy mbola propagandy aloha fa filazana anarana fotsiny azafady an! Eny e, na 10 andro aza e! Ah, misaotra anareo ary e! Mbola misy olona maro tokony ho fantatrao ange Docteur Lafara ireo e! Sa le afara Cotino tsy misy? Aleo angamba nareo tsy mifankahazo ihany no fantariko tsara e! Ry zareo ange mpanatrika fotsiny e! Sady efa maika tsika fa ny lera mandeha ihany! Sa tsy mety zany ry zareo a! Zay koa ngah no miady. Ah bon, mbola nisy tsy nahavita présentation ve aloha ny ankolafy? Ie an! Mbola misy adinoko tsy voalazako marina, za no rain'io mera voavy niteny io. Io ndray dadabe fa dedaka ny hitadresaka. Dia ny tena marina no menatra. Ah ka ny azy hono ny vaniko lakana, ny taninany reniny tsara an! Ka za zao no nitaiza raha toa ka misy mera mahafinaritra ohatr'izao hono eto amin'ny commune. Tamin'izany andro izany aho dia efa tian'io Linda io ny mikarakara alika kely. Tadidiko tsara mihitsy fa. Mitorina le rangahy io fôko zay e! Shh aza ataonao an'izany kosa ry dadabe a! Oay, azafady, azafady fa hay ndry teto akaikiko. Eeh, ary elah no manapom-bava eto nefa andron'ny fahalalana maneho hevitra izao. Pylone mijoro tsarako izao dia zeran'lah. Ary toa mikasi-tanana anay rangahy zany. A? Elah nanomboka tamin'ny vava tsy ampina teo a. Vava. Vava le ty miady fa tsy sandry aloha ary mitady anakorotana filaminam-bahoaka lah fa aleo afatotra ka. Vonjeo fa samborin'ny dahalo e! Vonjeo e! Sao dia misy mitondra lakolosy e! Ary mbola mamely ihany elah a! Ary zany koa no tokony ratsy fa tatazo a! Omeko faladian-kisa double koa lah! Kaiza ny felaka te maina anareo? Narary kosa iny ity e! Tsy atao imason'ireto aloha fa milay kosa izany ambiance-n'ny fampihavanana aty izany a! Noheveriko fa nisangisangy ange ireto e! O ry reto a! Aza miady eo koa nareo e! Dada be mipetraha ianao e! Be ziva! Be ziva hoa o kaky a! Inona tsara le inona tsara ny reko teo? Dada be amin'izao tsy Tojo, aleo marina akia tsy miady amin'ny raibe a! Ie, ie, tompoko lahy sy tompoko vavy a, ampy izay ny komondromondro sy ny tongolo gasy e! Tongolo egyptianina aza no tsaratsara kokoa a, ka aoka tsika aloha hifandray tanana. Mahafinaritra. Dia rehefa avy eo izany ry Mengola a, ateriko ndry mody. Tsy mbola mody ange izao fa ny resak'i Dokotera Lafara aza vao manomboka e! Eny ary ry izy mianakavy a, rehefa samy nahazo seza ary tsika dia izao e! Indreto tsika rehetra. Hay rehefa ampanaovina afindrafindrao mahay miara-mandihy ihany. Ah, somary disoky avy hatrany ianao ry Ingahy Lafara. Ny zava-misy teo ange tsy izany e! Tamin'ny voalohany ihany. Sa hira faharoa iny moa? Ah, ny mody afindrafindrao no nalefanao fa avy eo blues sy kipetapetaka tsisy farany. Ny zanako no kendrenao tamin'ilay izy an! An! Ka misy ambadika masiso ity fampihavanana ketrehinao ity. Zay rangahy mahay milamina a! Sa ahoana ho'a izay momba ahy? An? Ee, An? marina tokoa aloha izany Ao e! izy ny momba ahy rehetra rehetra. Tena marina izany ho'a e! An! Ny alalana hita teo izany, ny anay zavatra matotra no natongavana teto e! Eh, tahaka ny an'i Beziva manokana koa aloha dia tena zavatra matotra e! Ary fitiavana matotra ho an'i mi kaominina. Re ny hevitrareo e! Mankasitraka. Fa zao kosa ny teniko, ny fampihavanam-pokontany ange tsy vitan'ny resaka e! Fa inona? Tsy maintsy misy zavatra atao. Dia efa anisan'ireny fandihizana iraisan'ny ankolafy ireny. Ah, fa aleo rangahy ny vehivavy aloha mba hiteny a! Akoholahy foana ny maneno eto. Ny railovim-panjakan'ny vorona tsy re mihitsy. Andao ary e! Omena an'i Demoiselle Mengola ny fitenenana. Misaotra tompoko. Salamiko aloha dia efa foana ny alaheloko tamin'ilay tsy voaray ho maire e. Fa tsy mila fiampihavanana ohatran'izao akory raha samy te hihavana madiodio kosa aloha e. Raha tsy mahadiso, inona kay no tsy nahalany ny antontan-taratasinao? Mbola kely hono ny taonako e. Eny ary, andraso lehibebe e. Tsy mora ange ny mitondra vahoaka e. Manan-kolazaina ve Ramatoa Linda? Euh, isaorako manokana ianao Monsieur Lafara an, tonga nitodododo tsy nitandro harerahana mba hiara-mijery ny problème en commune iombonana e. Ity tanindrazantsika ity. Atao hoe niadiady teto angamba efa milamina ihany fa ny voalavo tsy maty an-kibo no mbola mi-existe. Dia ahoana ny hevitrao ny amin'ny tenin'ny dadabe anao teo? Le hoe ambadika masiso ve? En fait, samy manana ny fijeriny io fa amiko ilaina ny antsonjombe sy ny collégium ohatran'le teo. Eh! Ao zany e! Mety zany e! Eh! Dadabe tsinona tsy taizana spectacle loatra taloha ko dia normal ny réaction-ny. Aleo amaraparana ary tsika fa miha maizina ny andro e! Ny tsy fandriampahalemana iaraha-mahalala moa ny jiro tapaka lava. Zay ary no efa nahiako, vao tapaka ny teniko dia tapaka ny jiro. Aleo hampirehatra labozia ary aho e! Ary sambany io mba taraikiraiky vao tapaka androany a! Araraotiko dia izao iaraha-mahita izao e! Io ry nga Doukla farany blem eto amin'ny tanànanay izao a! Efa nandeha ny resaka hoe voavaha anatin'ny 3 volana ny jiro. 2 taona nefa niandry an-dRazaka tsy hivalana teto foana. Razaka aza salama be foana fa tsy mba narary kibo mihitsy. 2 taona ho azy izay Razaka en forme foana. Eny e, andraso fa ataoko tonga ny hafatra e! Mpitsabo fihavanana koa nge ny asako fa tsy mpitsabo herinaratra e! Fa ampita ihany ianao dia ampakaro any koa e! Misy fokontany iray izay izao eto amin'ny kaominina Ankadilaza. Efa telo herinandro izao tsy miverina ny jiro. Ohatran'ny misy andian'olona manao opération manapaka fil fotsiny aloha dia avy eo nisy andian-jiolahy nanao mission mamaky trano sy manendaka. Nisy tompon-trano voatifitra, nisy very fananana, fiara, kisoa, ny alika. Ah bon, voaray a. Hosoratako amin'ny carnet de notes-ko angamba izany rehetra rehetra izany e, hoe opération, mission, caution. Dia izay ilay izy ry ingahy lehibe fa nareo no mandry ambony éponge ange fa ny vahoaka mandry andriran'antsy e! Mandry tsy lavo loha. Ee, sady iaraha-mahalala ihany le izy dokotera fa tsy efa nirehareha ange ny fandriampahalemana ao amin'ny commune any ao e. Tena zay mihitsy Remio a. Ein. Ah, raha hitantarako ny zava-misy iray teto vao tsy ela akory ianao Andriamatoa Zanak'Ampielezana dia. Eny e, mihaino anareo foana ange ah. Fa tsy voatery hanome fahafaham-po fotsiny. Vao tsy ela hoa e! Nisy dahalo nanao mission tety, nanao opération ary ny zandary. Inona fa nondraikitra ny ady tsy hita faty ilay zandary e! Hein! Dia tonga tany amin'ny tendrombohitra voalazan'ireo dahalo fa nasian-drazana ny havany maty. Mbola nasain'ny dahalo nanome omby roalahy ihany dia tsy maintsy nanao. Marina hoe le. Izany hoa e! Henatra tsy an'ny commune irery ange izany fa tena an'ny firenena iray manontolo sy ny tafika mihitsy e! Ohatry ny hoe ny dahalo sy ny olon-dratsy no mifehy ny tany, hatraiza hatraiza. Aiza ny hery sy fisakinan'ny tandrok'aro ny vozona ka! Hein! Ohatran'ny tena tsy niteny mihitsy re teo anatrehany e! Ka mipetraka ny fanontaniana hoe inona sisa no avelan-jaka eto Ankadilaza e? Aa ka raha valiako ara-teknika kosa se ry Remio dia izao e! Za zao a quartier mobile, fitaovana enti-miady aminy ange tsy ampy e! Ny isan'ny mpitandro miohatra amin'ny malaso koa vitsy. Sa hanao opération gâteau miova fo? Rehefa fantatra fa zay le olana de mila tadiavana vahaolana zany e! Eh! Ah mba hiteny e! Fa ny ahy kosa aloha ty a! Ty no mbola mahalasa saina ahy leretsy a! Ah teneno e! Teneno! Fanangonako ny hetaheta sy ny fomba fijery adala rehetra anie zao e! Asa ve hoe adedahana mandeha voalohany fa alohan'ny hanaovan'ny mpitandro eto Ankadilaza opération atsy nareo a! Dia ny filazana amin'ny radio sy télé no mitatatata voalohany. Hampandry tany, hampandry tany any avaratra Ankadilaza e! Hanao opération any atsimo e! Tonga dia. Ny dahalo tokoa no mandre voalohany ko izy manaraka vaovao tsara. Azonao ilay izy, ohatran'ny hoe filazana mialoha ny jilao hoe aoka tsy ho tratry nareo fa ho avy any izahay e! An! 30 lahy mitondra hélicoptère izay mpitandro no ho any ka jerijereo eny amin'ny habakabaky ny lanitra, aiza koa nisy an'izany? Dia gaga ny tena hoe politika koa ve ilay izy? Za koa aloha ry Ratovo isaky ny mandre vaovao hoe hanao opération any ananona na ananona any izao dia efa hoe oh! Efa ry Ramianabila koa izay ny prokany e! Aa! Tsy haiko fa fijery adaladala ny ahy a! Fijery tambanivohitra! Ny fiparitahan'ny basy koa mistery. Ah bon, aa afera tsy takatsika commune izany e. Tena efa misy tononkalo solofo José zay rangahy ty ny amizay a! Avy aiza le kalaky hozy izy? De avy aiza hono? Eny oa! A! Raha zohina ny tantara de ohatrany hoe Nilatsaka tomana avy any an-danitra hoe. Ee! Avy any marina ny herika. Ba izy. Eh! Eh! Bisikletan'iza indray moa io miankina amin'ny birao an'ny commune io? Hay ka ry Beziva indray no mampiana-dratsy olona eo. Azafady fa amin'ilay atahorana misy mangalatra dia nataoko talaky maso teto e. Enao quartier mobile indray ve ry Beziva no mitarika ny fanakorontanana tsena? Aiza izay manakorontana eo ry madama a? Aza averina tsony amy sisa a! Fa izao, dia mijery ny paompy atsy ambadiky ny birao atsy ianao. Aza asaina hitangoronan'olona ao. Inona moa no ataony eo fa paompy ny dinareo ange ny ao e! Nefa ireo olona mitangorona ireo tsy iza fa ny fokonolona nanao ny asa ihany. Nefa nony vitany ve ny paompy dia hidinareo rehefa andro tsena? Ny olona ange manimba zavatra e! Tsy mba mahay manaja izay fananana iombonana izany. Dia aleo nandraisana fepetra mihitsy ny paompy hoe hidino. Ka iny kosa tokony mba nanaovana fanentanana kely teto amin'ny kaominina e! Mila tarihina ny saina hanaja ny fotodrafitrasa vita. Izany ve no tsy efa nataonay ry Beziva? Nanakarama teknisianina avy any an-drenivohitra mihitsy aho nanao sensibilisation. Ka le izy hoe sensibilisation zany no olana. De ny teknisianina ao koa no teny farany tsy hain'ny vahoaka tamin'ireny sensibilisation ireny. Aiza ny hafatra ho voaray amin'izany? Tadidiko ange ireny e! Tamin'izay ry Mengola mbola nanao vary amin'anana tsy hay hoe ahoana. Ohatran'izao ny fanentanana nataony, tadidiko tsara mihitsy. Dia itsika tout le monde ange no concerné raha simba ny infrastructure e! Par exemple vita ny pont iray dia après anefa angalarintsika ny fer amin'ilay izy dia efa simba ilay tetezana bien construit amin'izay. Tsisy raccourci intsony tsika fa obligé mihodidina lavitra. Ny temps lany amin'izay nefa efa combien d'heures hozy nareo? Efa nahavitantsika mi-planter manioc akory aza. Dia sahala amin'izay ny resaky ny mpanao fanentanana. Izany raha nisy tantsaha voaentana. Toraka voatabia indray ny saika nahazo ny teknisianina avy eo. Enao kosa dia efa mihevitra ny vahoaka ho tsy mahay mihitsy e! Misy mahay ange e, betsaka. Fa misy tsy mahazo le hafatra tiana ampitaina koa maro. Tadidin'i Beziva izao ny vaovao indray mandeha iny tamin'ilay nisy pesta tany Antananarivo? Hay ve, tadidiko tsara mihitsy satria nisy nahasosotra ahy. Teny frantsay no nikabarin'ny praimilefitra nilaza fa hoe efa voafehy ny pesta. Tsisy mahasosotra izany e! Mba ren'ny vahiny sy mpizaha tany ary ny responsable rehetra mba hampitony azy ireo. Ireo olona tanisainao ireo ange efa mahazo le fiteny daholo e! Fa ny vahoaka mandady harona tena mila mandre izay lazainy tsy mahafantatra. Fanentanana ho an'ny Malagasy ve no ataon'lah dia teny tsy fantatry ny maro aminy no ampiasaina? Tsia! Ny vahiny ange malala madio raha hoe peste e! Aza diso malagasy be ohatr'io enao fa io no tsy mampandroso antsika io. Mampandroso antsika mihitsy aza izany miohatra ny tsy fananantsika ny maha izy antsika e! Fa dia kabary tsy voaeritreritra iny kabary frantsay tamin'ny vaovao malagasy tamin'ny télé iny e! Manam-pahaizana no niteny an'iny ry Beziva a! Misy antony mipetrapetraka ze ataony rehetra. Humm azoko tsara kay f'zah koa ny vendrana. Mba maika ho re eran-tany eran-danitra hoe misy pesta indray eto Madagasikara. Mba hanamafisana hoe zay ange le voalohany eran-tany amin'ity taranja pesta ity e! Farafaharatsiny hoe aty Afrika fotsiny. Saingy mampalahelo ny tatitry ny OMS fa Madagasikara no pim! Aa! Tatitry ny firenena mikambana rehetra izao dia inoanao. Sady tsy mahakasika ny commune ntsika koa izany e! He! Mbola ho avy foana anefa ny pesta raha teny tsy fantatra no ampiasain'ny teknisianina. Andana aloha jereo amin'izay ny paompy asaiko jerenao ka. Aiza ary ny lakile hamoahako io paompy io? Efa mangetaheta rano madio ny olona. Za ange tsy miteny hoe alefaso ahy e! Ambesana fotsiny. Aleo ary aloha fa raha misy olona maromaro ao dia ho hitako eo izay hevitra e! Tsy azoko. Eh, ka ty pop ty de antsika rehetra e! Raha simba io de veloma koa isika rehetra. Rano eny an-tanimbary indray sotroina, sa hoe aa? Eh, samy hanaiky ary isika fa hanaja an'itony fananana iombonana itony a! Raha misy ratsiratsy saina mangalatra na manimba zavatra dia sambory izy e! Atero aty aminay e! Olona ray sy roa ve no higafy fiainam-pokonolona? Sire e! De tonga de zay vahoaka no mitsara azy e! Fitsarana! Aa! Tay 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 tay! Aa! Tsy eto amin'ny kaominintsika indray ny fitsaram-bahoaka ka! Mba eh eh! Mangina kely anie aloha e! Mangina kely anie aloha tsika e! Ah! Zao ary e! Henoy ah! Raha mahatratra olon-dratsy tsika dia darohana analana fo fotsiny angaha dia hoe Zay fa tsy esorina ny ainy de ny mpitandro ny filaminana no mandray ny fanasaziana azy araka ny lalàna e! Zany e! Ka matetika ange rehefa eny amin'ny tany ka ary mivoizina ange izy de tonga de votsitra e! Na migadra ray volana fotsiny de mivoaka rehefa eny akaikin'ny anjely mainty. Ka zao aloha e! Zao aloha e! Mangina aloha e! Ah tsy lasa rangahy zany ah! Mametraka fitokisana amin'ny mpitandro kosa isika e! Mpiara-miasa amintsika ihany ange izy amin'ny fandriampahalemana e! Tsy afaka miasa irery izy ary isika tsy afaka mandeha irery koa. Ekena sa tsy ekena? Ekena foana e! Ekena foana e! Mba jereo aloha ry dada fa misy olona mitabataba ange any ambadiky ny paompy any izany e! Hay, avy hatrany. Aiza moa le lakrimezena-ko teo? Sao dia fanonganana mera ny konkonon'ny ankolafy sasany eo? Ohatran'ny maro an'izany feo izany mantsy. Mba alamino any re fa za ty sahirana manenjika sonia eto a! Aleo fa ho jereko aho e! Eh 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 eh! Ao an ty famoriam-bahoaka tsy nahazoan-dalana ty! Ah, nareo lehibe indray rangahy mifanetry be amin'ny tanindrazana tiako. Na tsy niera tsy niera tao amin'ny commune akory ianao dia mamory vahoaka ohatran'izao a! Ah, vahoaka efa niangona teo ange no nivantagniko e! Dia nanaovako resaka amin'ilay, sady raha nangata-dalana aza angaha navelanareo akory. Mipetraha lesy tsara a! Ah, jereo ny olona fa tapitra nandositra aminao, tena tsy mety hoe, tsy fantatrao akory fa zavatra mahasoa ny iombonana no resahako teo. Fanentanana an'izay samy izay. Rehefa miangona maromaro fotsiny dia tsy mety e! Rehefa tsy mety dia tsy mety! Sady mba eritrereto e! Bomba ve rangahy ty no heverinao fa mendrika ny vahoaka milamina? Raha za no halanareo sy mera dia zao, za samborina. Andao ary ialahy manaraka ahy raha zay no tadiavin'lah. Be famaliana letsy. Aiza ny tanalahy fatotra e? Inona? Tanana tsy nandatsa-drà io no nanao heloka akory a! Tsy avadiko ialahy zany. Général de division vikavikaina ohatran'izany. Ah ok ok. Manaraka ahy ialahy. Zay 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 ny feon'ny vahoaka raha Gen de division a! Jeneralin'ny fampizarazarana sa fizarazarana ianao moa e? An? Ankadilaza tsy mivaky e! N'inona politika tianareo hizarazarana ny tanindrazana sy ny firenena hoa? Eh! Eh! Dia tsara ianao jeneraly, ampianaro ianao tsara a! Ianao fa raha tapiny amin'ny bokotra fa zahay farany ambony amin'ny fahefana e! Tsy hitanareo na amin'ny fahefana na amin'ny fitondrana e! Nifidy ny lananareo teto Ankadilaza. Sambory! Sambory izy manitsakitsaka ny demokrasia e! Sao dia mihevitra ianao fa hoe ny famonoana anay izany no hampiakatra grady anao? Hey! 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 Ô vahoaka rahalahy! Ahoana moa tsika avy teo e? An? Tsy manao fitsaram-bahoaka! Tsy manao fitsaram-bahoaka! Zay ilay izy! Ah! Ndry! Ary toa hendry be ireo tolonao. Zay ange ny resaka nifamorianay teo e! Jereo, na dia ianao tia ny vonoina amin'ny haromotana aza tsy kasihan'ny tanana akory. Tena zavatra tsara marina letsy ny fanentananareo teto ko. Zany no izy e! Ah, avereno ange! Ah, ah, miala tsiny aho tompoko lahy sy tompoko vavy e! Eh, dia ataovy ange e! Avereno ange raha fanindroany eo e! Ah, ah, manaraka izany dia fidio i Mera Linda amin'ity fifidianana manaraka ity e! Ah, mbola tsy fantatra ny laharany fa dia efa tsidiko mialoha a! Ah, zao raharaha, ndana amin'izay ianao mandeha any e! Hein? Mahita vahoaka eo dia manararaotra manao propagandy, tsy mbola fotoanany izao. Allô? Linda a! Mbola ato aho fa mitenena e! Azafady fa sady manao sonia taratasy aho io. Oui? Manelingelina olona miasa aho izany e! Tsy maninona ka, ianao aza indraindray vao miantso ko. Dia izany hoa akia, malahelo an-dry aho. Rahoviana mba miakatra aty aminay e? Efa malahelo an-dry koa ny alika kely ato. Euh, aleo hamboatra programa ary aho aloha e, hametrapetraka asa kely. Miandry ary aho e! Dia hitsangatsangana any amorontsiraka mihitsy ange tsika e! Oay! Tena marina? Eny oa, efa ni-reserve hotely aho any an-toerana. Oay! Faly be sahady an! Efa asa lava io ve ki Linda a! Variana amin'ny vahoaka ao ianao. Sady rehefa manomboka eo ange ny propagandy tsy afaka mikofoka intsony ry e! Aleo ary rahampitso hariva miakatra mankany aminao e! Dia manao ahoana aloha ny asa sy ny disadisanareo ao e? Humm, ity angaha mety milamina izany e! Mba mangingina kely fotsiny ny korontana. Fa krizy foana ny aty raha ny marina. Humm, aza miasa saina amin'izany ho'a. Mahaiza mitantana krizy fotsiny e! Raha milamina be koa nge dia tsy afaka manondrana entana an-tsokosoko aty intsony ianao e! Marina aloha izany e! Dia inona hoy Lafara ny entana tokony ho entiko rahampitso? Misy vatosoa angaha any? Na sokatra, na bois de rose, na ambizo. Vato vitsivitsy aloha ny ato e! Es, tonga dia ento. Misy karana mitady an'izany mihitsy izao aty. Dia nefa ahoana raha savain'ny zandary eo aho? Ianao ange manam-pahefana e! Ny filoha. filohan'ny kaominina tsy azo savaina izany na inona na inona entiny. Enao ve tsy mahay lalàna e! Article X amin'ny lalàmpanorenana ange izany e! Indray ary ko! Inona indray ty manao be fiavy ty ry Beziva? Tena nikaroka ny marina aho tanatin'ny herinandro izay e! Dia hita ihany izy izao. Inona ny marina? Tadidinao tsara angamba fa nanatanteraka fampihavanana teto amin'ny kaominina Ankadilaza i Ngalafara tamin'ny heriny androany. Ein, tamin'ny heriny androany tokoa iny. Ka tany aminao izy no niantrano ary nanao sakafo fitoloha nareo. Dia inona ny olan'i se amin'izany, hein? Efa oviana koa aza no levona izany sakafo izany? Ka eo indrindra, ny akoholahiko nandeha teo an-tokotaninareo nosamborinareo, novonoinareo. Dray, dray, dray izany lainganao! Andao ary hanontaniana ny olona e! Ny trano rehetra manodidina eto vavolombelona amin'izany daholo. Ka voatambinareo vola tsinona ka! Firy miliara indray izao no zaraina hamadihana marina? Mbola sahy mihizingizina ihany ve ianao Ratovo hoe tsy nanao ny heloka? Ary nareo sy dokotera Lafara mihitsy aza niray tsikombakomba. Ah ko tsy hita herinandro ry se fa lany ny kary a! Efa nazava fa nareo ry lany kary eto e! Kary tomobile ity koa! Hay! Ze tongotra akoho iray ve letsy ah! Aiza dia anana mpitsetsitra fotsiny nomena vahiny manakaja e! Hay! Dia narahanareo akoho be narahan-dromoromo izy izany. Hampiakatra ity raharaha ity aho a! Toriko ianao sy Lafara, mpangalatra nareo, aiza fotsiny ny ekolahako! Sy mipetraha aloha e! Nasianay sakamalao le izy. Ao tantaraina am se de tsy malahelo se hoe nataonay ratsy nahandro le izy. Aa! Tena tsy mivazivazy amizany aho fa nareo lehibe indray ve no hampianatra ny vahoaka hangalatra e? Aiza ze halatra teo e an! Fanohanan'aina no nisy. Ny akohako! Ny hery azonay tamle izy ange e tsy atao inona fa hikarakarana commune ihany e! Eh, miantso ary ny ankizy anse fa valeo aloha. Laharana finday an'i Mengoly ty. Allô? Beziva? Fantatro Mengola ka. Any amin'ny hopitaly? Maratra ny lohany? Oay, eny tompoko, misaotra nampandre e. Loza ity marina. Ah, fa misy inona e? Nisy nively tamin'ny hazo koa ny Mengoly e. Ah, ny zafikeliko, aiza tsara hoe ry se izy izao? Nentin'ny olona any amin'ny hopitaly izy. Andao hakany haingana e. Dray re ry lanitra ô. Tonga hatraty aminay koa ity mively bois rond marina. Fa inona marina e? Hay ve se ato Remy ô? Ie. Aiza ato amin'ny hopitaly leroa zany zanako maratra zany e? Nanampy ny olona nitondra azy taty aho e. Hay. Ao, efa zairina ao anatiny ao izy. Nasaina nivoaka eto aho aloha. Sao dia efa maty ry se ty ny zafikeliko a. Aa. Loza ty marina. Hiditra any ary angaha ry Remy ô. Mialà aloha hijery an'i Mengola aho e. Aa, ianareo aloha mitonia e. Mba nalaky vovonjy ange izy e. Moa noraisin'ny dokotera haingana vao nigadona ny urgence teto. De efa tsisy atahorana tsony hono e! Hay ve? Nil ho tapaka lalan-drà leroa marina. Aleo ary aloha miandry kely eto e! Aa izay mihitsy ka! Dia ahoana letsy? Mba azo ve ny olona nahavita an'izao habibiana izao? Aa tsy tratra e! Ohatran'ny efa nisy moto niandry hitondra an'ilay mpamono olona koa nitsoaka e! Dia tonga eto an-tanàna koa izany ity vely bois rond ity amin'izao fotoana? Tena fa tsisy fepetra raisin'ny fanjakana Ankadilaza mihitsy ve e? Raha samborina ve ny atidoha tsy ho tratra rangaha? Hein! Ny mpilaza angelesy mahay ry Beziva e! Ka matoa zany de ny valala misy e! Zao porofo hita maso zao androany zao ko! Ny olon-tiako no tsy nahaizan-dry zalahy miaina. Ny zafikeliko hoe, tena jereo ry se ty tsy fandriampahalemana ty ry quartier mobile Beziva a! Loza marina e! Ny ahy ange efa anarana maharetirety sisa ny hoe jeneraly e! Raha tamin'ny andro nampatanjaka anay zao tsy vitavita fotsiny amin'izao. Ka inona ary hoy dadaben'i Mengola e! Za rery ve hiady amin'ny tambajotra hafahafa e! Afera goavana ity a! An'ny firenena mihitsy aza fa tsy an'ny commune. Dia mbola tsisy tratra mihitsy ve zany mpively kanota lohan'olona hatreto e? Ny olona voa aloha no misy matetika tato ho ato e! Ny tany amin'ny commune hafa rehefa entina any amin'ny mpitandro dia hoe tsisy porofo azo ihazonana ny olon-dratsy akory. Fa zao dia efa porofo mitehaka amin'ny loha ange lty e! Sa mitehaka amin'ny tenda ihany ny porofo e? Sa ny zanaky ry zareo no voa zay izy vao mino hein? Raha vahoaka ny voa dia mbola nitsaotsaon-dresaka ihany izany e! Nefa vao omaly koa ange no nandre vaovao hoe ankizivavy mpianatra Ankatso hono nataon-drahalahy koa e! Mitovy taona amin-dry Mengoly ireny ihany. Raharaha izy ity e! Ty porofo ity toa lasa fahalemen'ny lalàna mazàna ka! Asa iza no tompon'andraikitra? Na iza no andrasana handray andraikitra? Fa hono hoa aloha e! Fa inona no fantapantatrareo amin'ity tranga eto Ankadilaza ity e? A! Ny valala misy reko izao an! De hoe misy fasana hitarina any an-drenivohitra any, de mitady sorona 40, de izay no mahatonga an'io. Ah, ka raha mitady sorona aza ialahy, maninona raha ny zanak'ialahy sy ny vadin'lahy sy ny havan'lahy isaina e? Raha tsy ampy 40 de ny tenan'lahy atao anisany. Asa letsy ity tanintsika ity. Hatreto de Ankadilaza tokoa. Laza any Ankady daholo no azo tanisaina momba azy. Hein! Mila entanina mafimafy letsy ny firaisankinam-pokonolona a! Entanina mafy koa ny mpitandro sy ny lalàna hifameno tsara aminy e! Miandry anareo zany ry génération ankehitriny a! Aza variana mirendrarendra fa mba manàna maso mahiratra hijerena ny zava-misy eto amin'ny tanintsika. Mba taitra sy mihontsina amin'ny loza manambana sy efa mihatra e! Nareo dinôzôro ihany ange no manondrana eo e! Tsy ny tanora foana no ometsiny! Be anatra eo koa ty ratovolahy ty. Ka nareo leretsy tô variana mitapitsofina am mozika fotsiny ah! Miaina am zava-bahiny fa tsy tena miaina am zava-marina. Aa ok zay aloha e! Iny koa fa efa miantso ny dokotera. Ah inona hono? Nanao ahoana Miangola? Nanao ahoana Mi? Ahoana tsara hoe ny nanjo anao anaka? Nandeha tamin'iny lalana mody isan'andro iny aho e. Dia tsinontsinona tampoka teo aho dia nisy nively azy ny lohako. Ohatran'ny sendra nihodina aho dia tsy nahavoa izy. Maty ange aho raha ilay velon-dry zareo iny mihitsy no niantefa tamiko e. Iaiaiaiaiai, loza izany marina. Dia, dia ahoana? Nitaritaritin-dry zareo hankany anaty hazo aho. Niezaka niantso vonjy araka ny heriko f'efa ela tsy nisy ny aiko e. Oh, hay retsy. Arahabaina fa tsy maty fo aman'aina zanako marina. Dia izao ndry tsy maninona intsony e. Dadabe. Mbola marary ihany ny lohako ry Nenifara. Dia hono a, nisy fantapantatrao ve ireo olona nively anao? Tena tsy fantatro. Fanina be aho dia nila tsy hitako akory aza. Tsy olona avy ety fotsiny aloha ilay izy e. Bandy avy any amin'ny commune hafa ange izany no tonga mandoto rano ety e. Fa mety efa misy namany koa ety retsy a. Mba jereo tokoa izay toe-javatra izay nge e. Angamba hanao couvre feu indray izany aloha. Tsy mahazo mandeha alina n'iza n'iza fa tsy ny manam-pahefana mila manao dia alina ihany. Ny vono olona sy ny asa ratsy eto an-tanàna koa ange ry Nenifara tsy sasak'alina, tsy mitatao vovonana, tsy maraina miposaka e! Ary tonga dia asaivo mandray fepetra sy milaza ny olona ary ny quartier mobile e! Dia indreo ambadiky ny hopitaly ireo ry Beziva sy ny namany. Fa tsy azoko mihitsy ange ity elah sy ingahy Ratovo reto e! Miady ve laisany sa milamina e? A? Hay ve, amin'ny politika letsy izay miady fa amin'ny aretina sy voa miombona. Hum! Tena hitako ray tatokanga mantsy nareo omaly teny amin'ny hopitaly ireny e! Ny Malagasy lesy raha ny tena fahendreny tsy miady amin'ny aretina ary tsy miady amam-paty koa raha sanatria izay e! Hum! Ny toe-tsain'ny mpiara-belona fahiny aloha aza resahan'lah tsony e! Zao nge efa fiainana hafa kely e! Jereo ireny fa tsy tahotra intsony manala ain'olona, mandatsaka ra! Hum! Toa inian'ny sasany fona tsotra izao ny ain'ny hafa. Aina? Nahoana lty no lasa tsisy hasina aminy intsony ny aina? Vokatry ny sinema tsy tena izin'ny vazaha aloha iny e, raha izay. Fa ny fiovan'ny toe-tsaina ankapobeny mihitsy noho ny vola sy ny firehetana te hanan-karena koa eo. Ha! Dia tsy vitan'ny hoe fananana ange hoa lty fa aina no vidiny e! Ain'olona! Mitapy ialahy raha handalina ny haratsiana efa lalina rahateo lesy e! Hum! Fa isika fotsiny no miteny hoe misy farany ny zava-drehetra. Ny hoe farany sisa no hampinoana lahy tena zany? Aa! Fa alohan'ny farany dia mbola miha manjaka ny vono olona sy ny famongorana aina tsy manan-tsiny e! Aina tsy hain'izy olombelona foronina akory. Zao letsy ry Remio a! Na dia amin'ny fijery tsotra indrindra aza, tsy ara-pivavahana aza, dia hoe manan-tsina ny aina, ary tsy maintsy tsy maintsy misy todiny ny ain'olon-kafa nalatsaka ialahy. Ny ran'ny biby ze midika hoe ainy aza mbola mila sentiment lesy e! Eny e! Marina izany. Miaiky aho izay. Manan-jina tokoa ny aina. Raha ialahy no nahary sy nahay namorona azy dia mety tsy olana ange e! Fa tsy ialahy, n'inon'inona cause-n'ilahy e! Mamono olona, ohatry ny mamono akoho elah fa ohatry ny akoho koa no hamonoana an'lah. Hein! Miampy izay any ankoatra tsy mbola hitan'ny olombelona any. Eny e, fa zao letsy Beziva a! Andao zao le tianao atao a! Mba asiana soratra kely isaky ny biraom-pokontany avy ato amin'ny commune, dia atao peta-drindrina mihitsy hoe mananjina ny aina e! Dia izay fandraisan'ny olona tsirairay azy. Fa tsy ny ainany ihany ange aza Rapetadrindrina e! Ny tanindrazana koa. Azon'lah potehina amin'ny politikan'lah izy fa mbola ho avy ny hahazo an'lah sy ny taranak'elah raha manimba azy e! Humm! Mananjina ny tany. Fa inona moa letsy ry Beziva no mahasimba ny tanintsika? Moa tsy ity adinareo samy mpitondra manana andraikitra ity ihany? An? Hein! Hitan'lah zany fa tsy mety atenenina elah a! Mifankatia hono letsy no miady a! Ny savorovoroa kilatona, ny kirizikirizana hilaminana. Eny e! Anatin'ny savorovoro sy krizy ohatran'izao indrindra no misy manararaotra ny fahatrantsika. Isika variana miady alika eto. Ny avy any ivelan'ny commune mandroaka sy mangorona ny harerantsika. Ny kely maso avy eny amin'ny fokontany Andavamikitroka aza efa mahiratra be mihitsy amin'ilay izy. Misy mpiaro ny sisintany fa aza matahotra nareo e! Eny Ivato ange no mivoaka ny entana e! Ny seranantsika voaaro ihany fa ny saronana no tsy voasakana. Ao ny saronan'entana sarobidy, saronana sokatra sy ny sisa e! Any an-dafy ny entana sy ny olona aondrana vao gaga be tsika fa hoe nisy tafavoaka ihany lah! Ny marina koa lesy Remio dia Henon'lah aloha e! Tsy maintsy ilana mpanohitra ny mpitondra. Dia izay no ijoroako ho antoko mpanohitra eto amin'ny commune e! Hum! Hay ve! Dia inona izany ny ketrika manaraka e? Aa! Hitory an'i Ngaratovo sy Lafara iny aho. Hum! Nareo koa anefa mbola torian'i Linda amin'le alikany maty ange e! Le mpito novonoinareo iny. Eish! Sitrapon'ny alika no hany te hihinana ny lafarinina saika nanaovako mofo amidy tany an-tsena. Hozy ianao? Tezitra aho dia avy tamin'ny daroka boiron. Aa! Mbola ady tsy vita koa ny anareo zany iny e! Ehe! Ary aiza ho aiza ny fiarahanareo sy Miangoly reto amin'izao fotoana izao ka? Ah! Efa matotra ny fifankatiavanay ka! Fa ny lohany fotsiny no mbola maratra iny dia mampalahelo be anah mihitsy izy izao. Ahoana koa ary izany fizika ny eritreritrareo mahatsikaiky izany? Fa mbola hitady izay fahavalonay sy ny taninay aho e! Hum, izao marina an! Hanainga rahampitso hariva hiakatra hono i Meralinda e! Fa hono hoa, firy moa ny couvre feu no manomboka? Ah, natao aloha be mihitsy an! Amin'ny enina sasany ho an'ny vahiny tsy fantatra. Ee, dia mba araho maso fa efa nametrapetraka asa izy e! Ary nisy natsikaritra fa misy vatosoa sy harena fiasam-pokontany entiny any. Ah, voaray. Ahin. Atao fohy izy rahampitso. Savaina ze entana entiny harivariva izany. Tanindrazana mahantra ty koa mbola mahita harena aondrana ihany ry Linda. Au revoir papa. Ah, bonne chance ny zanako a. Ah, bon vacances ihany koa de mampamangy any amin'ny lafara any e. Merci. De mba araho maso eo ireo mpiara-miasa ireo e. Efa napetrako tamin'ny adjoint daholo ny asa a. Ah, de antsoy raha misy problema amin'iny entana entinao iny a. Raha ny marina tsy tokony ho sakana mpitandro ianao. Ok. Ahoana ary ny reto fotsiny vatosoa nentinao e? Lafara koa izany sahala amin'ny tsy lazaiko. Efa hoe nisakana ny quartier mobile hoa dia tsy afaka nitondra azy rehetra. Dia toa inona ny lasany? Tsy maintsy natao kopaka ny sasahana e! Dia ireo ny anjarako. Misaotra ihany aloha na dia izany aza e! Misy mitady foana ireto e! Ary ny fiaranao nanao ahoana? Tsy maintsy nosoloina ny fitaratrako inona moa? Iza koa no hanaiky an'izany fa ry zalahy nanimba ihany no tsy maintsy manolo an'io e! Andraso fa hifampitana kely izahay rehefa manao fampihavanana any an! Tsy olom-pantatra ihany moa fa mody nanao gagola fotsiny. Mitarika ry Beziva ihany ange e! Mahita reny. Fa aleo aloha manomana ny dia ho any Antsiraka tsika. Sa tsy izany moa? Izay tianao foana ka. Fa izay kosa aloha no efa nampanantenainao ahy an! Eny ary e! Euh, hafiriana moa no ahafahan-dry maka rivotra kely? Na herinandro aza tsy maninona ka, fa tsy mihoatra an'izay fotsiny. Ndeha ary hitsoka ny rivo-dranomasina izany tsika ry Malala a! Adinoy mihitsy aloha izay kaominina sy ny vahoakany any ka! Izany koa ve moa mbola hanavesarana ny saina aty amin'ny vacances aty e! Bye bye aloha ny tanindrazana sy ny fanasahiranany ahy! Allô? Allô, manaja anao Ramatoa kely Linda. Manahoana ianao? Fa misy inona? Misy taratasy vitsivitsy vao tonga re ato e! Ilain'ny olona maromaro maika, dia mba mila sonia anao anefa. Mampalahelo ahy zareo dia za no miantso anao. Ohatra e! Te ho atsy site izany olona izany koa aty lavitra aty indray vao tonga nelingelina. Sh! Fa angaha tsy ao koa ny adjoint e? Ato izy fa ity zavatra manokana mihitsy e! Nosonianao ihany. Sh! Sh! Kay ary izy izany lazainao fa hoe taratasy vitsiko. Aleo aloha hiangona ho maromaro ao dia soniaviko mitambatra rehefa tonga aho e! Oviana anefa? Amin'ny herinandro. Fa raha tsy madiso aho Ramatoa Kelimera, inona moa izany dianao herinandro izany? Hay, Remio koa. Inona fa tsy zavatra hahasoa ny commune-ntsika foana e! Momba ny commune ny diako raha izay no tianao ho fantatra. Mitady partenariat aty ivelany aho. Hay va re! Aa! Dia mahita soamatsara tokoa ary fa tena ilain'ny commune marina izao izany e! Hainao mihitsy ny mamaly azy izany ka! Raha tsy izay tsinona tsy ho tapina ny vavaniko. Andeha be eo indray mantsy ny resaka hoe mitsangatsangana any ivelan'ny commune fotsiny ny ataon'ny filohan'ny commune. Ao tsara ka! Bisous kely ary loha fa aiza ny dia commune foana no ambetin-dresadisika e! Ianao ihany io ko. Adin'alikan'Ankadilaza. Tantara mitohy nosoratan'i Natiora.